Miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Nahatratra ity andro anio ity indray tsika ho fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra antsika ny amin'ny fifadikanina tapany faharoa. Fifadikanina tapany faharoa anjarantsika androany. Hivavaka antsika. Haleloia. Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Mankalaza, midera Anao izay manome voninahitra Anao mandrakariva, satria Andriamanitra izao rehetra izao Ianao. Andriamanitra lehibe Ianao, mahery Ianao andohalian'ny lohalika rehetra, any an-danitra, ety an-tany, hatrany ambanin'ny tany. Miankohoka eo anatrehanao satria marina loatra Ianao. Andriamanitra tsy azo vazivaziana Ianao. Ary Andriamanitra mahita ny zava-miafina rehetra Ianao. Koa mitenena aminay indray Jesosy ô, amin'ny alalan'ny Teninao amin'ity androandroany ity. Sokafo ny masom-panahinay Tompo ô, ahalalanay ny marina, ka ny marina no hanafaka anay tsy ho andevon'ny ota. Avia Jesosy ô, avia Dada malala ô, manatreha izao fotoana izao. Manatreha satria ny teninao no ambara eto Jesosy ô. Misaotra Tompo. Amen. Aleloia ry hava malala ao amin'ny Tompo a. Ny hozaraiko amintsika dia ny Daniela. Daniela toko faharoa izay tsy hovakiko satria lava be fa manasa anao zany hamaky azy any an-tokantrano any. Daniela toko faharoa. Fa ho hazavaiko izany ao anatin'ny hitarihan'ny Fanahy Masina antsika ao anatin'ny bango tokana izany. Aleloia. Hitantsika teto ny mpanjaka dia nanonofy, nampanofisin'ny Tompo ilay mpanjaka dia ny zavatra hisy any am-parany any, ny fanjakana izay hitsangana, izay efa fantatsika, izay voalazan'i ao amin'ny Daniela mpaminany. Ny zavatra hitranga any am-parany any ry havana, efa nasehon'Andriamanitra ny mpanjaka, nasehon'Andriamanitra amin'i Daniela, aleloia. Ka raiki-tahotra izany ilay mpanjaka rehefa nahita an'ilay nofy, nampatahotra izany ilay nofy. Dia inona nataon'ilay mpanjaka? Niantso ny mpisikidy rehetra izy, niantso ny mpanandro rehetra izy, hanambara ny nofiny, hanambara ny nofiny sy ny heviny. Ry havana, tsisy nahalala ny mpanao fanafody, tsisy nahafantatra ny mpanao mpisikidy. Haleloia! Manambara izany fa lehibe ny Andriamanitra antsika, manambara izany fa lehibe ny Andriamanitra ivavahantsika, dia Jesosy Kristy Tompo. Haleloia! Fa na dia mpanao mpisikidy ary mpilalao mpisikidy, mpanao fanafody io olona io, na dia mpilalao fanafody, haleloia. Rehefa nanontany azy ny mpanjaka, ambarao ahy ny nofiko, ambarao ahy ny heviny, dia tsy nisy nahafantatra izy ireo. Hany ka tezitra ilay mpanjaka, ka hampamono ny mpanao fanafody rehetra. Ny mpanao mpisikidy rehetra, haleloia, tao anatin'izany daholo ry Daniela sy Abdenego, Sedraka, Mesaka. Fa miavaka kosa ry havana ny manompo sy tsy manompo an'Andriamanitra. Reto mpisikidy mpanao fanafody reto dia tsy mahalala an'Andriamanitra, tsy matahotra an'Andriamanitra, fa Daniela sy Abdenego Mesaka Sedraka dia manompo an'Andriamanitra, matahotra an'Andriamanitra, ka miavaka izy ireo. Haleloia! Miavaka! Haleloia! Vakintsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Daniela, Daniela toko faharoa, tonga dia raisiko amin'ny andininy faha-27 amin'ny anaran'i Jesosy. Dia namely teo anatrehan'ny mpanjaka, dia namaly azafady, teo anatrehan'ny mpanjaka Daniela ka nanao hoe. Ilay zava-miafina nanontanian'ny mpanjaka dia tsy hain'olon-kendry, na ny mpisikidy, na ny ombiasy, na ny mpanandro, nolazaina tamin'ny mpanjaka. Kanefa, haleloia, misy Andriamanitra, misy Andriamanitra any an-danitra izay mampiseho zava-miafina ka mampahafantatra an'i Nebokadnezara, mpanjaka, izay ho tonga any am-parany. Haleloia! Ny zavatra rehetra izay nambara aminao izy tamin'ny nofy dia tsy hisy halala io na ombiasa na mpanandro na mpisikidy, afa-tsy Andriamanitra irery ihany. Tena hoe nofoanan'Andriamanitra ny fahaizan'izy ireo hisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra. Haleloia! Ho anao mpanao fanafody, mpisikidy, mpilalao fanafody, mpamosavy, tsy ambonin'ny herin'Andriamanitra ny herinao. Tsy ambonin'ny herin'Andriamanitra ny herinao. Mila mibebaka ianareo. Mila miverina Andriamanitra ianareo, miverina amin'Andriamanitra ilay marina, ilay Andriamanitra mahitsy, ilay Andriamanitra mahery. Satria ny Andriamanitra tompoinareo dia Andriamanitra kely, Andriamanitra kely tsy miteny. Haleloia. Ambanin'ny fahefan'Andriamanitra, izay Andriamanitry ny Daniela eto. Ary Andriamanitra izay arahintsika ihany koa. Haleloia. Ka any navan'Andriamanitra. Raha hoy izy Nebokadnezara, ho vonoina daholo, ho vonoina daholo. Rehefa tsy hilaza ny nofiny sy ny heviny nareo, mpisikidy, manam-pahendrena, mpanandro sy ny sisa. Fa navan'Andriamanitra Daniela sy ireo rahalahiny telo. Niavaka izy efatra mirahalahy satria manompo an'Andriamanitra. Miavaka antsika ry havana. Eo anoloan'ny mpanjaka niavaka izy ireo. Teo anoloan'ny mpanao fanafody niavaka izy ireo. Fotoana hiavahantsika izao. Hiavahantsika fa miavaka sy mahery ny Andriamanitra antsika. Andriamanitra tsy mitovy amin'ny Andriamanitra ny Bala ny Andriamanitra antsika ry havana. Amen. Ka Andriamanitra tsy hanaiky hamonoana fotsiny amin'izao an'ireto mpanompony dia izy efatra mirahalahy. Any ka nangataka Daniela. Hitantsika ny fahendren'i Daniela raha mamaky tsika an'io. Vakio hatramin'ny farany anie. Fa ny fahendren'i Daniela nanantona an'ilay lehiben'ny mpanjaka tao, niangavy teny amin'ny mpanjaka izy mba hangataka andro aloha alohan'ny hanambarany an'ilay nofiny. Nandeha am-pahendrena Daniela ka nihaino azy ny mpanjaka. Ilay fahendrena dia ilay fanahin'ny fahendrena tao anatiny. Any ka nihaino azy ny mpanjaka. Nanaiky ilay mpanjaka, niandry ny fotoana, nivavaka izy efatra mirahalahy. Haleloia! Aleloia! Ny Andriamanitra antsika, Andriamanitra mampahalala ny zava-miafina ry havana, mampahalala ny zava-miafina Jesosintsika io. Zay ataoko hoe tsika mila manontany an'i Jesosy foana na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, rehefa misy zavatra ao amin'ny lohanao tsy fantatrao, manontania an'i Jesosy fa ambarany anao satria Izy manambara ny zava-miafina. Haleloia. Amen. Manambara ny zava-miafina ny Tompontsika ry havana. Iza no hahafantatra ny nofiny, nofin'ny mpanjaka, afa-tsy Andriamanitra irery ihany izay mampanonofy. Ka nampahafantatra ihany koa an'i Daniela, manambara fa lehibe ny Andriamanitra antsika, mahery ny Andriamanitra antsika, mihoatra ny mpiasa, mihoatra ny mpanao fanafody, mihoatra ny mpilalao fanafody ry havana. Mifohaza tsika, fifohazan'ny kristiana zao, isandratan'ilay mpanjaka tsika, isandratan'ilay Jesosy tsika, manoloana ny filoham-pirenena, manoloana ny governemanta, manoloana ny franc-maçonnerie, manoloana ny Illuminati. Mila misandratra ny Andriamanitra tsika, mila misandratra an'i Jesosy tsika manoloana an'izy ireo. Haleloia. Satria ambany fahefan'i Jesosy ny Andriamanitra kely izay tompoin'izy ireo. Haleloia! Vakintsika eto amin'ny farany eo amin'ny andininy faha 46. Daniela toko faharoa andininy faha 46 hatramin'ny faha 47. Jerentsika amin'izany ny maha lehibe ny Andriamanitra antsika. Rehefa nambaran'i Daniela antsipiriany ny nofy rehetra, efa nambaran'i Daniela antsipiriany ny zavatra nasehon'Andriamanitra an'i Nebokadnezara amin'ny andro farany. Haleloia. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra, dia niankohoka Nebokadnezara mpanjaka ka nivavaka tamin'i Daniela. Ary nampanatitra fanatitra sy hanitra ankasitrahana ho azy. Ny mpanjaka namaly an'i Daniela ka nanao hoe, Marina tokoa fa Andriamanitrareo dia Andriamanitry ny andriamanitra sy Tompon'ny mpanjaka, ary mampiseho zava-miafina, ka dia mahay mampiseho izany zava-miafina izany ianao. Haleloia! I Daniela nampisehoany ilay zava-miafina. Iza ilay Daniela ankehitriny? Iza ilay Daniela ankehitriny? Izaho sy ianao ilay Daniela ankehitriny. Izaho sy ianao ilay mpahalalana zava-miafina. Izaho sy ianao ilay mpahafantarina ny zava-miafina ry havana. Kerabashekarababa. Oriabasekarabababa. Riabasekariababababa. Tsy lehibe ny Andriamanitry tompoin'izy ireo. Niaiky Nebokadnezara eto. Nebokadnezara dia oharina amin'ny filoham-pirenena ankehitriny. Nebokadnezara oharina amin'ny filoham-pirenena ankehitriny. Fotoana hitsanganantsika kristiana manoloana ny politika, manoloana mpanao fanafody, manoloana ny mpisikidy, manoloana ny ombiasa. Hitsanganantsika, hanambarantsika fa mahery ny Andriamanitra antsika, mahery Jesosy Tompontsika. Kiariabasiakariabababa. Ka nandohalika teo anatrehan'i Daniela ny mpanjaka Nebokadnezara, ary nanandratra azy, nanome plasy azy ambony. Iza ny Daniela ankehitriny? Izaho sy ianao ilay Daniela nanandratra ny Tompo sy ny Tompo, Mpanjakan'ny mpanjaka, ary hiharihary fa ny mpanao fanafody, ny mpilalao fanafody, ny mpanao politika, ny mpanao fanafody, ny mpikirakira fanafody, mpamosavy, ny mpiasan'i Satana, ny occultisme, ny franc-maçonnerie, ny Illuminati, ireny rehetra rehetra ireny dia ambany fahefan'ny Andriamanitra antsika. Haleloia. Iza no hanandratra ny Andriamanitra antsika? Iza no hanandratra azy? Izaho sy ianao. Izaho sy ianao no hanambara an'i Jesosy. Haleloia. Izaho sy ianao no hanambara an'i Jesosy amin'izao vaninandro farany izao, manoloana ny filoham-pirenena, manoloana ny governemanta, manoloana ny mpanao fanafody. Amen. Hampahalala zava-miafina izay mbola tsy hitan'izy ireo, izay tsy fantatrin'izy ireo, ka hiaiky izy ireo fa Andriamanitra lehibe tokoa ny Andriamanitra antsika. Izany no hampibebaka an'izy ireo. Haleloia. Misaotra Jesosy. Jésus. Siakariaba sekarababababababa. Il y a la gloire du Saint-Esprit. Ambany fahefan'Andriamanitra antsika. Andriamanitry ny bala. Andriamanitry ny bala tsy miteny. Sharabababababa. Andriamanitry ny bala tsy miteny. Isika aloha Daniela ankehitriny hanambaran'ny Tompo ny zava-miafina. Omaly dia nanazava ny Fanahy Masina ny amin'izay hoe mampahalala ny zava-miafina Jesosy antsika. Mbola ijoroako vavolombelona eto izany. Haleloia. Ho deraintsika Jesosy. Ho deraintsika Izy. Miteny ianao Jesosy mandritra izao fifadikanina izao. Vonona ve ianao? Vonona ve ianao hiseho? Manoloana ny mpanao fanafody, manoloana ny mpanao politika, hanambara marimarina bebe kokoa an'i Jesosy tsika, mba hisandratra ny anarany hatrany amin'ny faran'ny tany. Haleloia! Derao Jesosy tsika. Andriamanitra fitiavana, Izy no aro faneva, Izy no anay. Ankalazaina ny anaranao, ambonin'izao rehetra izao. Ho ren'ny tany aman-danitra, Jesosy Tompon'ny lanitra. Ankalazaina ny anaranao, ambonin'izao rehetra izao. Ho ren'ny tany aman-danitra, Jesosy Tompon'ny lanitra. Haleloia! Andriamanitra. Derainay Ianao Jesosy. Tra e. Ny fasana aza tsy nahitazona azy. Hitsanganao velona mandrakizay e. Fahefana atolory azy e. Fanajana no mendrika azy. Misaotra Jesosy ô. Andriamanitra fitiavana. Izy no lohan'ny tafika arahina. Lohan'ny tafika antsika Jesosy. Tafika mahery. Avako izy manompo sy ny tsy manompo ahy. Haleloia. Faneva antsika Jesosy ijoroantsika. Asandrato izy. Hankalazao izy. Ambony izao rehetra izao. Ho tany aman-danitra. Jesosy no Tompon'ny lanitra. Ny anaranao ambonin'izao rehetra izao. Ho ren'ny tany aman-danitra. Jesosy Tompon'ny lanitra. Haleloia. Izy no lohan'ny tafika arahina e. Andriamanitra fitiavana. Izy no hany faneva ijoroanay. Ankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao. Ho ren'ny tany aman-danitra. Jesosy Tompon'ny lanitra. Ankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao. Ho ren'ny tany aman-danitra. Jesosy Tompon'ny lanitra. Andriamanitra fitiavana. Derao Jesosy tsika. Ambonin'ny mpanao fanafody izy. Ambonin'ny mpanao bisikidy. Aleloia. Izy no hany faneva ijoroanay. Haleloia. Amen. Deraintsika ny Tompo. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Aleloia, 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 aleloia. Voninahitra ho an'i Jesosy. Voninahitra ho an'i Jesosy. Mpanjaka ny mpanjaka, Tompo ny tompo, mahery, lehibe, asandratra Ianao. Ny Andriamanitr'i Daniela, ny Andriamanitra Abdenego, Mesaka, Sedraka, Andriamanitra izao rehetra izao, indraindrainay manoloana ny izao rehetra izao. Manoloana izao rehetra izao. Haleloia. Raha nitory teo aho, nisy hazavana elatra hitako. Elatra nanao ohatr'izao ilay elatra. Tsy haiko na araka anareo amin'ny vidéo eo an. Dia avy eo nisintaka ohatr'izao izy. Nisy hazavana teo. Nangina aloha nijery an'ilay izy fa tena hitako mihitsy. Avy any ambony ohatr'ireo hazavana. Haleloia. Fotoanan'ny la gloire zao. Fotoana isehoan'ny voninahitr'Andriamanitra zao ry havana. Isandratan'i Jesosy tsika, tsy isika mihitsy no misandratra fa ilay Jesosy tsika, ilay Tompo tsika, ilay mahery. Haleloia. Raha tena manetry tena ianao, miditra amin'ny fifadian-kanina, miditra mitady an'i Jesosy, ho hitanao ny voninahitra. Hampahalala ny zava-miafina ianao. Amen. Tahaka an'i Daniela, izay tsy nahalala akory ny nofin'i Nebokadnezara no nampahafantarin'Andriamanitra. Izany no voninahitra hiseho amin'ny vaninandro farany, ny herin'ny Fanahy Masina hiseho amin'ny vaninandro farany. Araraoty dieny mbola misy fotoana mba hahazo an'izany hery izany tsika. Haleloia. Tahin'i Jesosy daholo tompoko a, raha hariva ny fotoanantsika.